Manome lanja betsaka ny sehatry ny fambolena izay fanohitry ny fandrosoana ara-tsosialy sy ara-toekarena eto amin'ny nosy ny STAR, mandritra ilay hetsika fampiroboroboana ny fambolena Foire Internationale de l'Agriculture na FIA izay totosaina eny Tanjombato dia omena sehatra manokana ireo tatsasy sy anjara briky eo amin'ny seha-pamokarana izay eo amin'ny sarin'ny Mamirasoanefa. Tatsapamokatra orja maherinisy valo arivo sy iray alina no miara-miasa amin'ny STAR. Mahavokatra orja hatramin'ny 575 taona isan-taona izy ireo ary miantoka ny 17 ny malta ampiasaina amin'ny famokarana labiera. Omeny STAR lanja manokana ireo tatsapamokatra mandritra ilay hetsika fampiroboroboana ny fambolena Foire Internationale de l'Agriculture na FIA izay totosaina eny Tanjombato. Anisan'ny tena hoe mandray andraikitra ao anatin'ny fampandrosoana zany ny fisian'ny orinasa Malto satria ny fiaraha-miasa amin'ny tatsaha dia tsy mila hoe manana enti-manana ny tatsaha fa mila fotsiny izy hoe manana tany. Efa manana tany izy dia afaka miara-miasa amin'ny orinasa Malto. Le fanampiana entin'ny orinasa zany ao anatin'izay dia hoe omen'ny orinasa maimaim-poana izay fitaovana rehetrarehetra enti-mamokatra ao anatin'izay masomboly, zezika, fanafody. Dia tsy vitan'izay fa mbola ny orinasa ihany koa no miandraikitra fanaraha-maso eny an-tsaha mandritry ny fotoana hitsirin'ilay orja. Dia ny orinasa no mifidy ny vokatra 100% avy amin'ny tatsaha rehefa miakatra ny vokatra. Zay zany le hoe mipetraka le hoe fampandrosoana ny eny ambanivohitra avy amin'ny orinasa STAR amin'ny alalan'ny orinasa Malto. Fa mandritry ny FIA ihany koa ho nampiratian'ny STAR ireo mpahandro rahamendrika miisa enina tamin'ilay fananana prix Pierre Castel izay natao hanohanana sy anampiana ireo mpahandro razandriny misehatra manodidina ny fambolena sy ny fiompiana. Dia misy ihany koa ahitantsika n'ireo loréan'ny fifaninanana prix Pierre Castel izay nitanterahana tamin'ity taona ity. Misy anankenina izy ireo loréat teto Madagasikara, izany hoe anisan'ny tanora vao misandratra ao anatin'ny resaka fandraharana mandalo amin'ny karazana sehatra ny fambolena sy ny fiompiana. Dia misy anankefatra izy misolotenan'ireo loréareo hita eto amin'ny tranoevanay ahitana ny Ecofarma, Lichilenda, Lonatany ary Oneof Madagasikara. Mandritra ny faran'ny herinandro izay anatanterahana ny Foire Internationale de l'Agriculture ity dia sady manao exposition izy ireo eto amin'ny standinay no ihany koa manatanteraka ihany koa varotra ho an'izay liana, izany hoe mety hoe te hanjifa an'ilay zavatra vokarin'ireo loréareo. Toy ny isan-taona dia malalaka ho an'ny rehetra ny toeram-pampiratiana misy ny STAR, misy ny fanandramana sy ny fanentanana maro samihafa natao ho an'ny be sy ny maro.